Ny distrikan'i Antsirabe voalohany izay misy an'Andriamatoa Jean François Michel, kandida miaraka amin'i Monsieur Michel teo dia Ramalason Olga Honorine. Zay. Manantena pôdroa izany ny vahoakan'i Vakinankaratra. Ao amin'ny distrikan'i Antsirabe faharoa, Randrianantenaina Olivier Anthony José. Ary ny kandida miaraka aminy amin'izany dia Rakotoarimanana Jean Claude. Ao amin'ny distrikan'i Betafo, Andriamatoa Randriatahina Malala Livasoa Moratiavina. Distrikan'i Mandoto, Andriamatoa Andriamboavonjy Nantenaina. Ao amin'ny distrikan'i Faratsiho, Ramilison Andriamampionona Nomenjanahary. Mbola ato anatin'ny distrikan'i Vakinakaratra ihany tsika ao amin'ny distrikan'i Antanifotsy Rafidimanantsoa Narson. Satria moa ianareo efa manantena pôdroa dia arosontsika eto ihany koa ny kandida faharoa ao amin'ny distrikan'Antanifotsy Randriamampianina Ramilison. Ny ao amin'ny distrikan'i Ambatolampy, Andriamatoa Randrianjanahary Soloniaina Olivier. Ny kandida faharoa dia Rakoto Manandimby Mandimbiandrairibe Mamisoa. Ilay deuxième liste ny Betafo koa izany efa tao ihany an. Razafindrakoto William Jean José. Ny avy any amin'ny faritr'i Menabe, izay soloany tena ny kandida ao Miandrivazo, Rakotoniaina Lova Adrien Marie. Zay. Zay ny avy any amin'ny faritr'i Menabe tonga manotrona antsika eto satria mifanodibodrindrina ny Vakinankaratra sy Menabe. Eto ihany koa dia tonga mavitrika avy any Antananarivo ireo kandida avy any amin'ny faritanin'i Antananarivo na ny ao amin'ny Analamanga izay atolotra eto ihany koa ao amin'ny boriborintany fahenina Andriamampandry Todisoa Manampy. Tonga eto ihany koa ny avy ao amin'ny distrikan'i Ambohidratrimo, Rabenirina Maminiaina Solondraibe. Izay mivoaka babany avokoa reto a. Tsy resy lahatra amin'izany ihany koa, mbola tonga eto ihany koa ny avy ao amin'ny distrikan'Arivonimamo, Rakotondrato Edmond Martin Georges. Dokotera Ramalanjaona Noely Lalaina Antarisoa ao amin'ny distrikan'Andramasina. Ao anatin'ny distrikan'Atsimondrano, Rahananivoahanginirina Berthine. Dia ao amin'ny distrikan'i Manjakandriana, Rakotoarisoa Faniry Alban. Ankazobe. Pasteur Mamitiana avy ao Ankazobe.